Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma faha 30 ny volana desambra 2022 amin'ny ora maraina ka hatramin'ny sabotsy faha 31 ny volana desambra 2022 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana raha ho an'ny morontsiraka manerana ny Nosy, filazana mahakasika ny alin-drano na hoe ny habetsahan'ny rotsakorana. Ny ankoatran'izay kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mety ho lalovan'ny oran-tandrifin-drahona mahalana indraindray ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.6 ka hatramin'ny 1.9 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anoran-tandrifin-drahona mahalana any Avaratr'i Toamasina, andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.6 ka hatramin'ny 1.9 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko ny andro, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.6 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona vitsy ny andro, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap Sainte Marie. An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.8 ka hatramin'ny 2.2 metatra. Morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona tsitokotoko mety arahan'orana tandrifin-drahona malefaka indraindray ny andro. Hiovaova kosa ny fitsokon'ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny manomboka ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ary 37 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Bevoalavo Est sy Beloha. An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.3 ka hatramin'ny 1.7 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny andro, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, adino mpanonja ny ranomasina, An'Onjabe kosa manakaiky an'i Cap Saint André. Avy ny onja 4.8 ka hatramin'ny 1.3 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anoran-tandrifin-drahona mety haran-kotroka indraindray ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonona adin'ny an-dranomasina. Avo ny onja ho latsaky ny 4.7 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anoran-tandrifin-drahona mety haran-kotroka ny andro, hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, avo ny onja ho latsaky ny 4.7 metatra.